ARFM tsy ankasitrahana ny gouvernemanta hitsangana eo. Fahapotehan'ny fanabeazana miandro toloram-potsiny malagasy. Toe-karena eto Madagasikara niembotra tanteraka ary tsy mbola androso hoy Serge Zafomaova. Faltafaraka amin'andray tombokilasy tombovavy atao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao aterina ny araba no manasanao naraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny varany. Vaovaony politika fantrana sy ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana ary ny fapotehan'ireo sehatra isantsokajiny indrindra ny sehatra ara-tsosialy sy ny ara-toe-karena no nasongadiny ity fitondrana ity hatramin'izao. Zavatra roa sosona noho izany no iseho eto Madagasikara amin'ny taona 2024 raha ny zava-misy no lalovan'ny firenena indrindra ny tamin'ity taona 2024 ity nojerena. Ao ny zavatra ratsy fa eo ihany koa ny zavatra tsara hoy nambarany mpanao politika Constant Ravelson izay tafaresaka tamin'ny mialy ranombana sy mbola afa-tsara. Ankoatra ny fanitsakitsahana ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena, nisongadina tao anatin'ny fitondrana rajoelona sy ny ekipany tao anatin'izay fotoam-pitondrana 5 taona farany izay, ny fahantrana sy ny fahapotehan'ireo sehatra rehetra ny ankinany andehiben'ny firenena dia ny lafiny ara-tsosialy sy ara-toe-karena izany. Na dia teo aza ny fitarainana marina ataon'ny olom-pirenena tsy ankanavaka ny amin'ny fiantraikan'ny zava-misy amin'ny fiainan'izy ireo, tsy nisy ny fepetra sy ny fandraisana andraikitra nataon'ny fitondrana, fa vao maika aza izany ampikirosofahana ny firenena no nataon'izy ireo. 27 isanjato ny taham-pahantrana eto amintsika amin'izao fotoana izao, ary ina mbola hiakatra ita io raha tsy misy ny fanarenana ireo sehatra voalaza ireo. Tsy indroso tamin'izany hoe fampihavana-pirenena izany mihitsy koa ny fitondrana, na dia teo azy ireo tsy fihetezana niteraka sakana amin'ny fampandrosoana noho ny resaka fifandrafiana ireo samy mpanao politika. Tokony nisy ny filakevitra ekonomika sosialy sy hoe tsy najorony mihitsy. Tsy najorony mihitsy handiniana sy raha mandinika ny fari-piainan'ny olona, ny toe-piainan'ny olona sy ny ekonomia. Zao ny orinasa na ny GEM na ny GFP lela mihitsy ny aminao hoe tsy mahavanina orinasa zao tondram-panjakana zao. Ny fampihavana-pirenena rava ny CFM dia any trano ny fahinoko azy sao dia toa hoe ho ahena ny isany tsy nisy tandrindana fampihavana-pirenena nataony teto. Famondronana fahefana eo ampelatana fotsiny mihitsy ary mampifandrafy ny olona misalotra ny akanjony sy ny olona manao ny akanjo tsy tiany, manao ny randrana tsy tiany manjaka. Lanina ny fanososena ny lalam-panorenan'ny repoblika eto amintsika hoy hatrany Constant Ravelson namafy. Noho ireo zava-misy ireo, zavatra sosona no iseho eto amin'ny firenena amin'ny taona 2024 io araka izao fanazavana entiny izao. Tsy mbola lasa lalina ohatr'izao ny fanososena ny lalam-panorenan'ny repoblika. Le ao anatin'le fitondram-panjakana indray no sady mandika lalam-panorenana, no manao ny tsy ara-dalàna, no manao ny tsirarina. Ary ile mifaninana aminy sy mifanohitra aminy no ao anatin'ny lalam-panorenana, ao anatin'ny ara-dalàna ary ao anatin'ny rarina. Sambany izay tamin'ity taona ity. Ary isy tohan'izay amin'ny 2024 satria tsy mety mampimomoka ho azy amin'izao zany. Zavatra efa nitsiry efa mipoitra tao anatin'ny sehatra politika izay. Ny ataoko hoe lafiny tsara zany amin'ny 2024 hoe manomboka mibaribary amin'ny olona ny fanjakana toko lafy tsara n'izay. Izay mety manamafy sy mampitohy ny fomba republikana eto amintsika. Zava-dratsy mety iseho amin'ny 2024 dia izao manda farany amin'ny rajoelina ity raha ny ara-dalàna sy araka ny lalam-panorenana. Ratsy zany satria raha olona ohatr' azy dia andeha amin'le ataon'ny vazaha hoe rien à perdre raha mandeha amin'ny hoe verezafaty hoeniko tsony moa izy toy an'io sy ny sisa dia androvo tsy mihitsy izy. Raha ny fijerin'ireo mpanao politika sy ireo olon-tsotra eto amin'ny firenena, tsy ho mora ny zavatra hatrehantsika amin'ny taona 2024 io na eo amin'ny lafiny ara-politika na ara-toe-karena na ara-tsosialy. Miankina tao niteraka amin'ny fahatsapatena sy ny finiavana ary ny fahendren'ny mpitondra noho izany ny hanatsarana ny hoavin'ny Malagasy sy ny hoavin'ny Madagasikara.
eo amin'izay vaovaon'ny politika izay ihany gouvernemanta frantsay ny gouvernemanta vaovao hitsangana eo fa tsy gouvernemanta malagasy ka tsy ankasitrahanay hoy ny teo anivony ARFM na ny antenimetra ny ray aman-dreny ara-drazana sy ny foko malagasy toy ny tsy nisy ny fifidianana nataony 12 novambra lasa teo iny hoy izy ireo atao anaty ny fanambarana nataony androany atsaikena ny filoha vaovao mizaka ny zom-pirenena frantsay hitantana ny firenena fanampanazavana fanambarana eo anatreany fametrapelan'ny gouvernementan'ny tarian'ny premier ministre Tsay Christian izay ray aman-dren'ny firenena tompony tany sy ny tanindrazana malagasy rehetra dia manambara horentany fa amafisinay ny tsy fanekenay ny firenenay hoentiny mpitondra tsy mizaka intsony ny zo-pirenena malagasy mbola averina etony fa toy ny tsy nisy iny fifidianana tamin'ny 12 novambra iny aminay noho izany tsy ekenay na ny filoha ary tsy ekenay sy tsy akasitranay ny gouvernementa izay hitsangana eo fa gouvernementa frantsay io fa tsy gouvernementa malagasy gouvernera frantsay napetraka ho aty Madagasikara hifeny malagasy io fa tsy natao filohan'ny malagasy masina loatra ny tanindrazana aminay pejy ny toe-karena mbolo ratsy lavitra noho ny 5 taona lasa ny sihatry ny toe-karena eto Madagasikara hoy Serge Zafimahova androany tsy misy politika miova tsy misy paikady mafonja avy amin'ny fanjakana raha ny zava-misy izao hoy ny nambarany tsy misy fitaizana vahoaka amokatra fabiazina sy zarina ho tolorapotsiny izay mifanohitra tanteraka amin'ny politika ny fahavitatena ara-tsakafo hiatrany ity pahy toe-karena ity fampanantena nefa hita teo aloha avokoa no mbola hita sy aseho amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao tatim-pavaony Germain Menjanary sy Taizina mametraka mazava ireo maridrefo fa memotry Madagasikara eo amin'ny sehampiarina tato anatiny izay 5 taona nitondrany Rajoelina izay hoy ny pahay toe-karena Serge Zafimahova 500 ny ari-karena fahobe ny taona 2024 izay nitazomantsika ny larana fahadimy mialohan'ny farany maneran-tany ny ena ho 300 izany ny taona 2024 ka nahatonga ny Madagasikara ho larana fahatelo amin'ny mahantra indrindra ary izao lasa miiba hatrany amin'ny 300 tamin'ny taona 2024 ka nahagisitra antsika tsy misy paikady mazava ny fanatsarana ara-toe-karena eto amintsika hoy ny fanazavany rehefa namoaka ny stat sy ny observatoire du riz dia mametraka zareo hoe tamin'ny volana oktobra 349 409 tonnes ny vary hoe nafaratsika dia teny mihitsiny zany anatin'io ny argument officiel dia hoe efa be dia be ny vary tamin'ity taona 3 sy 4 arivo ity zay zany le argument officiel avoaka ny observatoire du riz raha jerevana zany le sahalan'isy amin'ny raha raisitsika zany tamin'ny septembre 2022 550 833 tonnes ny vary nafaratsika dia tamin'ny septembre 2023 349 409 tonnes ny vary nafaratsika raha jerevana zany le izy dia mamekarana 201 424 tonnes zany hoe misy ifandraisana zany amin'le taratasy 200 000 tonnes nalefa ministre nakany ministre ny commerce indianina hoe raha tsy tonga nle vary avy any ivelany io dia mety hisy crise na famine eto Madagasikara nefa ianao aty amin'ny bulletin mensuel mivoaka aty amin'ny volana octobre aty amin'ny stat sy aty amin'ny office de observatoire du riz samy tabataba ianao hoe efa milamina tanteraka fa efa mivokatra anatiny zao efa mitombo ahoana moa le vokatra anatiny ianao raha manoratra hoe fatina noana na vahoaka malagasy zany ny zava-misy raha ny zava-miseho ankehitriny vao maika hitotongana ny lafiny ara-toe-karena eto Madagasikara amin'ny taona 2024 io na nilaza aza ny fanjakana fa ampiovana sy ijery manokana ireto antsaha dia tsy ampiova inona izany satria fampanantenana efa rehatra amin'izay hoy izy tsy misy paikady ho fanarenana ny fiarina aroson'ny fanjakana
fa ny fomba fanao politika manafatra sy manao ampimamba ihany no iseho eto satria am'izao fotoan'izao a hitantsika fa miakatra hoe vitim-bary tsy fahaizana mitatana daolana e zany ny tsara mazava amintsika amin'ny akapobeany tokony ho aitsika dia ny vary vokaritsika eto Madagasikara dia eo amin'ny 2,7 tapitrisa taona raha raisitsika zany ny sahalanisa tamin'ny 7 sy 4 arivo tamin'izay fotoan'izay zany zany hoe manodidididina ny 3 tapitrisa taona zany ny vary zany a misy eto le olana ny 20 isanjato ny vary a vokaritsika ihany a no hitatsika ny amin'ny tsenam-barotra satria no ny antony vitsivitsy ndray alehany na le olona zany mamboly vary a ivelomana na koa tsy ataon'le olona troky a na koa no ny lalana ratsy a tsy tafavoaka mivokatra no tsy fisy ny lalana fa raha ny tena marina zany a tokony tafavoaka atsika ny resaka vary ny famokarana anatiny ny famoronana asa ary ny fanomezana seritra malalaka ireo mpandrarah malagasy rehetra afaka ampiasa vola no mila irosona aingana ho iatrany Serge Zafimahova fototra mahatonga ny olona mionona amin'izay atolotra azy ny fampitehan'ny fanabeazana taratra izany fampitehana izany filarana mitandavana eny amin'ireo toerana misy fizarazarana satria ka mikaroka ny olona mila politika matotra avy amin'ny fanjakana sy ny sambatan'olona nefa ny fialana amin'izany afitra Sondrabe Mathieu Prince no mitatitra ny Antsipirim-baovao Iaraha mahita sy mandre tato anatin'ny herinandro maromaro izao ny filarana etsy roa isitrahana fanomezana miteraka fifandirana sy fifandonana zany amin'ny toerana sasany ireny no tondro maneho fa simba ny fanabeazana eto Madagasikara tsy manana fahafahany intsony raha malagasy ampisitraka fanabeazana sy fampianarana ho an'ny zanany hany ka tonga amin'ny fiandrasapotsiny izay atolotra fa tsy manana finiavana hitadiny tsaratsara kokoa betsaka no hoe izay tsy anatra tsony fa ndeha hibizina dia hibizina dia tena najanona le fianarana ihany hono lasa mibizina dia izay koa ndeha hibizina dia efa mandeha nefa tiarina ny bizina daholo ny rehetra fa samy tsy nianatra dia hitantsika raha ataontsika amin'ny totoy izay dia mitoy amin'izay hoe satria efa zahatrazatran'izay hoe tsy ampintsony zany le fahaizana hoe mamakafaka tsy aontsony le izy dia izay zavatra izay rehefa tsy voavolany amin'ny fianam-pianarana izay hany ny fikolokolonan'izay dia tsy voavolontsony le izy dia izay no mahatonga le hoe lasa zatra tolorona satria mitady zavatra hoe ahoana ny fomba moramora azahoako an'ity ahoana ny fomba tsotra azahoana an'ity zavatra ity hoizina zany le hoe tsy voatery izay mianatra ihany keny tafity miamazy faka ary lasa vesatra ho an'ny firenena ny fambolenan'ny kolotsain'ny tolorapotsiny raha ny finiavan'ny fitondram-panjakana nefa dia mirona makany amin'izay tolotra izay mirarakopana ny fampanantenana izay tsy hampiova-kory ny toejava-misy amin'ny isan'andro ny malagasy manana didy amin'ny tsy fanomezan-daka izay toe-tsaina manimba ny fivelaran'ny maha-olona sy ny fiarahamonina ary ny firenena izay ihany koa nefa ny olo-pirenena tsirairay Vaovao manodidina ny fanabeazana sy ny fampianarana izay ambony tany fialana andarana an-tsekoly eto Madagasikara araka ny taremarika navoaka ny sampandrarany firenena mikambana momba ny fampianarana na ny UNICEF mahatratratra ny amin'ny 5,400 izay hita ny fialana andarana an-tsekoly izay ny taona 2024 ny zazalahy no manana tambony amin'izany amin'ny ambaratonga fototra raha ny fanadihadiana nataony tetika saskor honjalala Ranaivomanana Mathieu Prince Nidina hatrany amin'ny 10,900 ny tahan'ny fampidirana ny ankizy any an-tsekoly ho an'ny taom-pianarana 13,420 antongavana mahatonga izany ny fahasahiranana ianandray aman-dreny amin'ny andavanandro araka ny taremarika navoaka ny UNICEF dia mahatratratra any amin'ny 5,400 ny tahan'ny fialana andarana ny an-tsekoly tamin'ny taona 2024 ary zaza 470 amin'ny zato ihany no mahavita ny kilasy rehetra any amin'ny ambaratonga fototra ny 3,700 ny mpianatra any amin'ny ambaratonga fototra ihany koa no mety havita io ambaratonga io hatramin'ny farany araka ny taremarika navoaka ny UNICEF hatrany malagasy latsaky ny 5 taona manodidina ny 9,3 etsy no tsy nandisy sekoly mihitsy ho an'ny tetikasa skor izay tetikasa ny firaisamonim-pirenena dia ny zazavavy no mazoto miditra kokoa any an-tsekoly noho ny zazalahy eo amin'ny taona fahatelo amin'ny ambaratonga faharoa vao miakatra be ny tahan'ny zazavavy mialan-daharana any an-tsekoly raha ny antotany isa nasionaly mihitsy eto Madagasikara dia ny tahan'ny vehivavy misitraka fanabeazana dia efa ambony noho ny an'ny ankizy lahy
akoatr'izay na any amin'ireo faritra eritreretintsika hoe mbola marefo ohatra hoe andro ianosy dia hita hoe hatreo amin'ny 3e midina dia maro kokoa ny zazavavy miditra ampianarana noho ny zazalahy. Ny fisehon'izay sarotra kokoa any zazavavy ny mianatra saingy noho ny hoe tsy manana antenaina loatra ary any amin'ny resaka kolontsaina izy dia mazoto mianatra ny zazavavy. Mihoatra an'izay indray dia efa miala amin'ny faritra misy azy ny zazavavy dia eo zany manomboka midina UTA fidirana an-tsekoly. Taona moa zany dia salatona ny ankizy vavy eo amin'ny 17 taona midina dia mbola maro ny zazavavy mianatra noho ny zazalahy. Ny toy indray rehefa miditra ny amin'ny anjerimanontolo izy satria miala ny tanàna dia eo zany efa manomboka midina UTA fidirana an-tsekoly ho an'ny zazavavy. Ambony ny tany tsy fidirana an-tsekoly eto Madagasikara ary ambony toy izay ihany koa ny tany fialan-daharana. Anisan'ny fototra iray ampandrosoana ny firenena sehatra ny fanabeazana ka ny fampianan'ireo salanisy ireo no dingana voalohany atongavana amin'izany. Anisan'ny antony nananganana tetikasa skoro izay tetikasan'ny firaisamonim-pirenena natao anara-maso ny fangararahan'ny fampianarana eny anivony ambaratonga fototra io tarehimarika ambony io. Sehatra iray tsy dia be mpitrandraka eny anivon'ny tontolo fampianarana ambony ny fampianarana ny asa eny anivon'ny banque sy ny microfinance. Mbola vitsy raha teo ny tanora mahafantatra ity lalam-piofanana ity izay sokajiana ho vaovao ihany. Noho izay fa avy tsy ny mpahafantatra azy izay dia mbola malalaka ny tsenan'asa ho an'ity lalam-piofanana iray ity araka ny fanazavana. Nentina tompona andraikitry ny sekoly ambony iray mampianatra manokana momba ny banque sy ny microfinance. Onjalalana Ranaivo Manana, Mathieu Prince Atrany. Lalam-piofanana anisan'ny mbola vitsy mpahafantatra indrindra ireo mpianatra vao afaka fanadinana baccalauréat. Ny lalam-piofanana mampianatra manokana momba ny asa eny anivon'ny banque sy microfinance. Mbola vitsy raha teo ny sekoly ambony mampianatra manokana momba ity lalam-piofanana ity eto amintsika. Mbola malalaka araka izany ny tsenan'ny asa raha ho an'ity lalam-piofanana ity. Hatreto sokajiana ho zava-baovao eto amintsika ny mahakasika ny fanabeazana ara-bola kanefa dia sehatra tokony ho trandrahana. Mbola malalaka be ny tsenan'io institution de microfinance io eto amintsika presque isa-taona eo misy orinasa 5 misokatra eto Madagasikara. Tena mbola malalaka be ny tsena an'io sehatra ny asan'ny banque microfinance io eto amintsika. Raha eto amin'ny firenena koa antsoina hoe fanabeazana ara-bola na hoe éducation financière dia mbola tena zava-baovao be ho an'ny firenena izay ihany amin'ny firenena hafa izy efa tena miroborobo be ny éducation financière fa itsika mbola tsy mahay mitantam-bola, tsy mbola mahay miaro vola, mbola tsy mahay mampitombo vola. Antony iray mahatonga ny tanora sasany fisafidy ity lalam-piofanana banque microfinance ity io mbola fahalalan'ny tsenan'ny asa io rehefa vita ny fianarany. Tombanay fidy amin'ity hoe banque microfinance ity moa zany dia noho izy hoe taona dia vidy. Ny antony ny savidanako an'ity ihany koa dia noho izy mametraka ny atao hoe tanora azo itokisana ary azo ametrahana andraikitra eto amin'ny firenena. Raha amin'izao androntsika zao mety efa vitsivitsy ilay débouché fa rehefa manana izay tanjona izay hoe azo itokisana so azo ametrahana andraikitra dia mahita débouché ho azy ianao rehefa vita ilay izy. Ny antony safidanako ny banque microfinance aloha voalohany dia mba ahafahako mba mikirakira vola satria efa fandreko amin'izay zany hoe mba kirakira vola sy asa amin'ny banque. Satria fa passion-ko mihitsy zany ilay izy. Sy dia en plus n'izay tenako vehivavy hitako hikarakara tokantrano dia mila mahay mikirakira vola tsara zany rehefa ao anaty tokantrano mba tsy ampikorotana an'ilay tokantrano zany. Ny lalam-piofanana mianatra momba ny serasera sy ny asa fanaova-gazety, ny lalam-piofanana momba ny fitantanana, ny lalam-piofanana mampianatra manokana momba ny lalàna sy ny fianarana ny teny vahiny no tena iompana ny safidin'ny tanora malagasy. Vitsy ihany koa ireo tanora mahasamiditra ny anatin'ny tontolon'ny fandrarana no ny tsy fampiny tosika na eo amin'ny fampiofanana na eo amin'ny ara-bola. Pejiny sosialy kosa indray miaina amin'ny zava-misy izay sisa no fomba hiatrea ny isan-tokantrano ny fiainana andavanandro manoloana ny fidangany vidim-piainana arakaraka ny vola miditra no hinanana ho inambaran'ireo olom-pirenena izay miasa tena. Mialy Rajnombana, Bolava Tsara. Tsy manatsafidy fiamiana amin'ny zava-misy ny ankamaroan'ny tokantrano malagasy amin'izao fotoana izao manoloana ny fiakarana sy ny fidangany vidim-piainana. Tsy latsaky ny arivo-ariary ny kapoaka-ambary ary efa nanika ny 4,000 ny kilaoany izany. Ho an'ireo manao asa tena toy ny mpivarotra, fotoana tsy mampandeha ny tsena izao na dia tokony fanohitra amin'izany aza anka zarara mahalafo na misy fotoana azy tsy mitondra vola mody. Miaina ny vola miditra ka miankina amin'izay eo ampelantanana no hinanana na tsia.
raha ny mikasika ny fetin'ny krismasy sy ny fetin'ny faran'ny taona indray dia anambaran'ireo olom-pirenena fa mitovy amin'ny andavanandro ihany izany. Raha izao zava-misy izao maro amin'ny malagasy no vao maika ho sahirana amin'ny taona 2024 io satria ny fidiram-bola mihitsy no marary ho hatrany faneho-kevitry ireo olom-pirenena. Vidim-pena aloha tena sarotra fa miezaka fa raha vidim-pena aloha no tretana ila akivo mahitsy sanany eny zao zanakay manao kakatoy zao dia ny lafarinina zao a dangana be fa raha ohatra hoe betsabetsaka zany fidiram-bolanao dia tsy dia olana zany le anina raha dia tsy ahena zakapoakam-bary fa arakaraka le fidiram-bola zany raha ohatra hoe mba betsabetsaka mitovy anatra ihany fidiram-bolanao a dia mifandrotsaka ihany mifandrotsaka rehefa tsisy dia tsy maintsy arakaraka ny anko dia mihena indray le kapoaka zany dia miafiafy eo aloha atao anarika mihena ny zava-misy ianao zavaka ny angalatra fa tsy maintsy hoe zay zava-misy ihany miainana aloha tsy araky ny malagasy sony a tena enjana be miakatra daholo na ny vary ny pepenina rehetrarehetra zany miakatra be daholo e maintsy miaina satria fehefany vidy zany tsy maharaka dia tsy maintsy zay maharaky vola am-pelantanana no atao tena mafy kokoa noho izao aza mahazo atsika rehefa kelikely eo a za aloha tena mitena izany nareo zanako a tseneko hoe miomana fa za miaingisaingy satria le za tsy tian'ity za tsy tian'ity le zafikely masy manao an'izany fa ianao mbola mafimafy kokoa noho izao no mahazo atsika fa ry zava-misy aloha dia iainana dia efa misonitra daholo ny nandresaka eo amin'ny ara-tsakafo ny kojakoja andavanandro rehetsarehetra reny zao mivarotra savoka zao efa tsy dia misy client ntsony amin'izao ny vary lasa misonitra be daholo ohatrany ana zao dia efa ena ny kapoaka rotsaka raha olona 5 zao zany ao an-trano ka ny 3 kapoaka isan'andro dia lasa 2 kapoaka sisa ny fetin'ny krismasy mafarantaona moa zany dia ohatrany isan'andro ihany mafimafy kely mihitsy ny fiainana amin'izao mafimafy ny ainana amin'ny 420 fa tsy maintsy miatsika e zay tsina le fiainana asa miakatra be vidim-piainana amin'izao vidin'ny vary charbon koa miakatra amin'izao mafy tena mafy amin'ny 2024 mety mbola plus noho izao ngamba raha fitsinina ny zava-misy vizaka tanteraka ny akamaroany tokantrano malagasy ny an'androany tadiavina raha ampitso tsy lazana intsony ny fihinanana sakafo tapa-kibo ary tsy voahaja intsony izany hoe fihinanana sakafo araka ny tokony ho izy sy ara-pahasalamana izany. Tokantrano manodidina ny 20 notraboina ho an'ny komina Ivato nandritra ny fotoam-pahavaratra 13 fanamby no napetraka dia ny ampihenana itaio amin'ny alalan'ny fiomanana mialoha. Germaino Menjanary Taizinena. Fanadiovana tatatra, fanamboarana ireo lalankely, fanampenana ireo lavaka eny amin'ny arabe. Ireo no vaolana noraisina, ampenana ny fahavoazana mpiseho isan-taona ho an'ny mponina eny Ivato. Komina isan'ny maro traboina rehefa fotoam-pahavaratra. Tokantrano misy 20 raha teo no traboina nandritra ny fotoam-pahavaratra tamin'ny tondasa, koa tsy azo atao ambanin-javatra izany, raha ny fanazavana. Ny refin'ny lalana aloha zany dia misy eo amin'ny 350 mètres mahery eo. Ny vita moa zany efa atao hoe efa misy vita ihany izy ity fa mbola misy an'ilay tetezana anankiray ry ambany ery sy no tohizana mbola tsy vita. Tena vahoaka be, tena vahoaka sy tsy vahoaka ny mampiasa an'ity tsy voatery hoe K5 rery fa maro ny tena atao hoe lalam-bahoaka mihitsy ity lalany ity. Ny ao anatin'ny K5 zao dia misy eo amin'ny 3 ariary eo. Ny tombony voalohany indrindra aloha zany dia efa tsy miaina ao anatin'ilay hoe malama ny lalana sy nohatr'izay rehefa tonga amin'ny fahavaratra. Mirongatra ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana indrindra fa ny alabotra raha ny fanazavana. Paikadina petraka ny fandrehetana ireo jiro hatreny anelakelan-trano. Raha izay eto Ivato aloha dia tena noezaka ny manokana mihitsy tamin'ny resaka jiro tsy voazao ihany fa efa nanomboka tany voalohany taona tany mifasahanay no mirehare aloha zao fa anisan'ny commune be jiro mirehitra indrindra raha hoe éclairage public zany Ivato zany satria ny anay moa dia midina isan'andro isaky ny hariva ny teknisianina mijery manao tatitra aiza indray misy jiro maty mety hoe ampoule fotsiny angendraindray ny soloana mety tsy indraindray tsy voatery hoe asa be fa dia ataonay misy réserve foana zany atao ampiasana mikasika amin'ny éclairage public. Ny raha miakatra aloha tsy dia tena manana olana loatra ny commune Ivato satria somary avoavo ihany ankoatran'ny hoe ry akaiky ny tanimbary ery fa ny zavatra tena tsy rianay amin'izao fahavaratra zao dia ilay trano fatranay be iny zany ny tena mety ho danger ho an'ilay olona dia izahay miaraka miasa amin'ny président Fokontany zany mijery an'ireny trano mety mitrihitra
dia mampilaza n'ilay olona miloha hoe tokony andray fepetra amin'ny fiavian'irotsakorana. Tahaka ireo komina rehetra ihany koa dia manomana fanampiana ho an'ireo be antitra sy ny sahirany ny eo anivon'ny komina amin'izao fetin'ny krismasy ny tombaovao izao. Anisan'ny tapaka tamin'ny filan-kevitry ny minisitra tamin'ny alarobia lasa teo ny fitsinjovana sy ny fijerena ireo tantsaha anatin'ny izaty-andro voalohany hanombohan'ny fotoam-pitondrany. Nahitsany efa ny ben'ny tanàna ny komina Ambohitra Manjaka raha nilaza fa nisan'ny komina tsy mba nahazo fanampiana tamin'ity fitondrana ity izy ireo. Raha tapakevitra ny tsinjo ireo tantsaha amin'izay anefa ny fanjakana dia tsy tokony hijanona eo amin'ny fampiofanana araka ny voalaza fotsiny fa tokony arana fampitaovana ihany koa izany. Tatapavoany mialy narombana eo amin'ny sary sy riran-tsary ny mbola hava-tsara. Anisan'ny votra tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra tamin'ny alarobia lasa teo anamariana ny fanombohan'ny fotoam-piasan'ny filoha ny fametrahana drafitrasa 100 andro voalohany amin'ny fitondrany. Tafiditra ao anatin'izany ny fijerena manokana sy ny hanomezana sehatra ireo tantsaha amin'ny alalan'ny fampiofanana. Anisan'ireo faritra betsaka mpamboly sy mpiompy ny komina Ambohitra Manjaka satria dia ny 520 isan-jaton'ireo mponina ao aminy dia tantsaha avokoa. Tsy misy afa-tsy ny 520 isan-jato sisa no mpampianatra sy mpiasa-panjakana ary mpiasa eny anivon'ireo orinasa afakaba ao anatin'ity komina ity. Tsy nisalasala ny ben'ny tanàna ao an-toerana nilaza fa mbola tsy nahazo fanampiana avy amin'izao fitondram-panjakana izao ny komina Iadidiny eny fa na dia ny fanatsarana ireo tohadrano anasoavana ny vahoaka ao aminy aza. Nahitsy ihany koa izy raha nilaza fa raha tena vonona ao amin'izany fanampiana ny tantsaha izany tokoa izao fanjakana izao dia tsy tokony hijanona eo amin'ny fampiofanana fotsiny fa hanome fampitaovana ho azy ireo ihany koa. Zatra fantatra aloha na hoe isy zay na tsy isy zay fampiofanana manokana ao anaty 100 andro ho an'ny tantsaha na ny vehivavy na ny lehilahy romena sehatra manokana ny fambolena. Fantatsika tsara fa mifototra voalohan'ny ahafahana mampandroso ny firenena malagasy dia tsy misy afa-izay aloha fambolena sy fiompiana fa raha ho anay manokana aloha zany komina Ambohitra Manjaka ao anatin'izay fotoana vaninandro lavalava zay zara fantatra tsy hitako zany na dia fanampiana anay tamin'le ny barazy canal d'irrigation mitarika ny rano avy any amin'ny barazy makany amin'ny tambary na dia eto ministera mivantana raha mbola tsy manampy komina Ambohitra Manjaka ka zany no tahaka ny zavatra vina rehetrarehetra moa zany tao anatin'izay 5 taona lasa zay mbola tsisy ny fanataterahana fa nisy zany tenena hoe promesy angamana fa raha ohatra moa tonga saina amin'izay izy anao an'izay ny fampiofanana eo ihany fa tohana ihany zany tena ilain'ny mpamboly sy ny tantsaha mba mpitaovany na masom-boly na ny zezika io. Nambaran'ity ben'ny tanàna ity ihany koa fa firenena tsy tokony hanafatra vary raha i Madagasikara kanefa dia izany no ezaka zahan'ny fitondrana. Manana tandronaka maro azo volena tsara isika ary isan'izany ny aty amin'ny komina Ambohitra Manjaka izay manana tanimbary mirefy 104 hektara. Ny tantsaha no tokony hotohanana dia milamina isika eo amin'ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny fahavitena ra-tsakafo ho hiatran'ny fanamafisany. Tahaka ny olona anankiray manao fiariana io zany ianao ve zao mpiompiompy zay raha miompiompy ianao zany ve dia anafatra hena any Norvezy ohatra anafatra hena omby dia anana sehatra ve no ahafahanao mivelatra amin'ilay fiompianao omby dia tahaka an'izay koa ny tantsaha malagasy tsika nge ny volovary zany nge izany vary zany nge ta Madagasikara tsy tokony hanahirana ny malagasy fa zay fotsiny hoe ny fanampiana an'ilay tantsaha na hoe resaka lalana na fampitaovana ny teneniko teo na ny masom-boly na ny zezika na ny fanampiana azy ara teknika ho an'ireo manam-pahaizana vokarin'ny université zany hoe tsy misy eto Madagasikara tsy tokony hanafatra vary zany Madagasikara fa tsika zany zao miazakazaka amin'ny fanafarana vary be dia be tsy tokony tsy forohana io andaniana vola tsy tambo tsy tanono manina zany na vola iheverina reny no entina anampiana an'ireo tantsaha io anampiana anay tantsaha amin'ny fampitaovana sy ny tenenina rehetrarehetra teo dia milamina raha ity taona 2024 ity no asindresaka voaloha amin'ireo komina manana mponina tsy taraiky amin'ny fandoavan-ketra ny komina Ambohitra Manjaka. Araka ny antontanisa ny 20 ka hatramin'ny 10 isan-jaton'ireo mponina no nanefa izany tamin'ity taona ity ka nahafahana nanao ireo karazana asa nitodrana fampandrosoana ho an'ireo vahoaka ao aminy. Izany hoe na tsy nisy aza ny fanampian'ny fitondrana tao anatin'izay efa taona izay dia azo lazaina ho fahombiazana tanteraka ho azy ireo ity taona ity.
Vaovao ny trangam-piarahamonina ny tranga nalozam-pifamoivoizana nafatesan'olona teny amin'ny lalam-pirenena fahenina teo Antsakoamanondro Ambanja faritra Jianandro Almaraina. Fiara tsy mataho-dalana iray no tradozana noho ny fandehanana mafy ka nivarina kady. Vokany mpandeha enina namony ainy iray naratra mafy izay fampitsabo-tena eny amin'ny hopitaly. Sy mba tanteraka ilay fiara ary hita fa tena mafy ny donana azo azy. Nizany zava-nisy teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana sy ny fokon'olona nanao ny vonjyaina entanina trany araka izany mpampiasa lalana mba hitandrina sy anajana mitsakany sy andava ny lalana mifeny fifamoivoizana mba hisorohana ny loza indrindra amin'izao akatoky ny fety izao. Fa mitotongana andro aman'alina ny fiainan'ny malagasy miavery tsikelikely anatin'ny fandaniana andavanandro. Ny akamaroan'ny olona any ka vitsy ireo afaka manokana vola novana fety rehefa fety toy izao. Zarara misy ny atokana mba ahafahana mitady indray ho an'ny ampitso. Avitra Solondrabe, Mathieu Princy. Fety andrasany maro isan-taona ny krismasy sy ny farantaona. Tao anatin'ny 5 taona farany, miaina ny fandaniana isaky ny farantaona. Misy azy ireo tsy afaka miomana ao amin'izany intsony noho ny fahasairana samihafa. Midangana raha teo ny vidim-piainana, fidiram-bola nefa zara raha ahafahana mividy izay arotsaka. Mangina ny tanàna, variana amin'ny fitadiavana ny rehetra. Raha voarina amin'ny tamin'ny taona rehetra dia hita hoe mafimafy kely ilay izy. Saika hoe ilay crise be dia be teto amin'ny firenena hoe natonga izany dia lasa misy fiantraikany amin'ilay be fiainan'ilay sosialim-bahoaka izy. Tena hita hoe mangina tena hita hoe mangina fa mbola tsy dia tena hoe misy zavatra goavana be fa mbola vao iandala-pitadiavana mihitsy. Arakarak'izay misy eo fa tsy dia tena hoe misy ny anina satria tena hita hoe sahirana. Dia fanamariana raha hoe ho anay ao an-trano moa izany hoe tsy dia misy fa arakarak'izay zava-misy enany no mba hoe mba zay no atao ie fa tsy dia misy hoe ninina be. Kapokambary raha ohatra za zao jere zava 5 000 zao ty atanany tsy maintsy manatrika zay zavatra mitsay. Tsy haiko aloha izay ataony eo amin'izao raha hijery azo salim-bahoaka izy. Manandanja ny fankalazana ny krismasy, tanjona nisy ny fifankatiavana sy fifaliana mandritra io andro io. Olon-tsotra iray no mahatsapa fa mila mifampizara sy mifanampy ny rehetra, indrindra amin'izao fahasairana nalala izao. Manam-pikasana izara mofomamy ireo sahirana eny an-dalambe noho izany ny tenany amin'ny andron'ny krismasy. Zara mofomamy ho an'ny olona sahirana eny an-dalambe, toky an-dalambe ilay izy satria tena eny amin'ny trottoir eny mihitsy no iainga ilay fizarana fa tsy safidy zay ny hoe akakanina any fa izay mantsy mbola misy pia. Misy mantsy ny olona te hoe te hihinana mofomamy fa tsy mana fahafahana, tsy afaka manjifa dia tsika nefa samy hoe gasy mila mifampizary tsika dia izay no natonga anay hoe ndao tsika hizaramamy ho an'ny mpiara-belona sahirana. Tena hoe fahatsapatena irery mihitsy le izy hoe za nahazo commande dia mila mame amin'olona zay tokony manaterana anazy. Lanja miakatra ny fiainana, ny enti-manana nefa tsy maharaka izay fisondrotan'ny vidim-piainana izay. Tsy tafiditra ao anatin'ny fantaniana intsony ny fety, mitady mba hivelona fa tsy hiaina ara-baky teny intsony ny akamaroan'ny malagasy ankehitriny. Matetika dia hipoka sy feno toeram-piangonana rehefa andro lehibe toy ny krismasy toy izao. Hatreza nefa no tena fiainam-panao an'ireo kristianina mahalonjandry. Fanontaniana napetraka ny pastora Hery Mandimby Rabarimanana etsy amin'ny FLM 17 hektara ho an'ny kristianina izandry no amafisiny fa misy ny fiainam-panahy sy ny fitondran-tena andrasana ny kristianina amin'izao noely na ny krismasy izao. Fanadihadiana. Lamesa ho an'ny Kristino ho antsoina hoe krismasy raha adika tsotra. Fotoan-dehibe ho an'ny kristianina ho fandraisana ny teny tonga nofo na hoe logos. Ny filazantsara nosoratan'ny apôstôly John toko